Tsia, raha magnakory loatra ny fiainagna ty zalahy. Vangony ty orange am sy ny telma avao 250 méga octet. Mbola afaka i cyclone ty ha. Tsia, raha magnakory loatra ny fiainagna ty zalahy. Tsy anao za zegny zalahy tsy haiko raha koragniky e. Bon. Fa eky zalahy ny hafatra e. Antsika zalahy tsy avy tragno tompoko fô eky zalahy fa ho avy ka iaraiky ty eo e. Tsy vitan'ny vola tegna ilana mega. Mbola ho avy ka hitsabo tragno vato le maventy fô eky zah ieroko cyclone ba iba iba tsy re zegny. Ah tsia. Za ka eky nagnano ty fiainagna aleoko za tsy tsy teraka e. Fa raha volagniko tamin'i mama loatra take za ke aboakanao za taminazy. Za amizay naboakany ke za vanjany magnano ke izy ke io tsy haiko tany misy azy ke io. Ah, Cyclone zegny be tsy re zegny ho avy e. Tandremantsika havako aby e. Akajia hely fô eky 500 anagnana hely e. Kajy aza ividianana forfait eky fô mbô tsy tsy hiambesa fara faran'ny cyclone ka anao avake mi-connecte. Tandrignasa radio mividiana pile fô eky izy ka fa tsy mandeha ny jirama fô aza ividiananao crédit fa azanao forfait eky. Asa mafy zalahy fiainagna zegny e! Za Bon zegny antsika jiaby e, samby mieritreritra fô mahaiza mikajy vôla ndraiky vary fotsy avake labozia. Quartier ly mba aza ampiasainao eky za fa sitriko zegny e. Bon, bon courage antsika jiaby e, mahaiza miaro amin'ny raha ho avy fô tsy hay tany avy an'izia e na ambany kibaninao koa, sagnatria ambany kibaninà.